Faliana indray tomboky lasy sy tomboko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nanaitra ny maro ny antotanisa farany nivoaka momba ny valanaretina coronavirus satria dia nahitana fitombony ireo tranga coronavirus tao anatin'iny herinandro farany iny ary tafiakatra 5 ihany koa ny maty. Analamanga no maro tamin'izany ka mila mandray andraikitra ny tsirairay amin'ny fiarovana ny tenany sy ny hafa. Tafiakatra 430 nisan'ny tranga vaovao ny coronavirus tao anatin'ny herinandro ny faharoatra amin'ny fahavalo ny volana janoary lasa teo ary 5 no maty nandritra izany ka ny 30 tamin'ireo tranga ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga ary olona teto Analamanga ihany koa no namoiny ainy. Izy nahitana tranga maro ihany koa ny faritra Boeny satria dia 27 ireo tranga vaovao tao anatin'io fotoana io. Manaraka azy ao Matsiatra Ambony izay nahitana tranga na coronavirus vaovao misy 12. Tao amin'ny faritry Melaka sy Matsiatra Ambony ihany koa dia samy nahitana trangana fahafatesana iray avy. Manoloana izany tsy mbola tapitra ny coronavirus ary mbola misy eto Madagasikara. Efa maro anefa tato ato ireo tsy manaja ny fepetra ara-pahasalamana eny amin'ny lalana eny amin'ny tsy fanaovana ny arovava-orona. Mila mafisina mandrakariva ireo fihetsika sakana hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina toy ny fametrahana arovava sy orona mandritra ny tontolo andro, ny fanasana tanana amin'ny rano madio savony isaky ny matsiaro, eo ihany koa ny fanajana ny elanelana iray metatra amin'ny toerana rehetra, ny fanatonana tobim-pahasalamana aingana raha misy ny tranga mampiaya eo amin'ny fahasalamana. Nanambara i Paul Rabary fa ny taona 2024 vao tena miatrika ny vokatry ny ameana ara-pahasalamana noho ny Covid-19 isika. Tokony hampitomboina hoy izy ny fampiasam-bola anatiny tato-baovao avy hatrany. Taonan'ny krizy ara-tsosialy sy toe-karena ny taona 2024, io ny ministra teo aloha Paul Rabary. Nambarany fa amin'ity taona 2024 ity vao tena miatrika ny vokatry ny ameana ara-pahasalamana noho ny Covid-19 isika. Ankoatra ny fitotonganan'ny vola ariary, anisan'ny olana goavana hatrehana ihany koa ny fahaverezana asa maro raha toa ka tsy misy ny fepetra raisin'ny fitondram-panjakana. Yani taona 2024 dia taona ny fahasahiranana ara-ekonomika sosialy satria amin'ny taona itsika miatrika amin'izay ny vokatry ny fepetra izay tsy maintsy miraisina noho ny antonam-pahasalamana ary fantatritsika fitotongany vola ariary amin'ny izao fotoana izao. Fandraisantsika moa zany hoe any amin'ny 10,000 ihany €, raha kely raha ohatra ka tsy misy fanapa-kevitra entitra mikasika an'izay dia efa makanimakanitsika. Dikan'izay zany izy fiantraikany eo amin'ny fanondranana entana zany satria ny 700 ny entana eto Madagasikara entana farana tsy fanondrarana akory amin'ny fanafarana entana amin'ny fiakarany vidiny entana ary dia misy fiantraikany any amin'ny sosialim-bahoaka koa zany satria hiatraika isa-tokantrano zany. Eo lafiny ara-tsosialy ny fisian'ny olona mety voaroaka amin'ny asany noho ny antony ara-ekonomika fantatritsika satria rehefa tsy mandeha l'ekonomia dia tsy maintsy miatraika any amin'ny asan'ny olona ny izany tsy fandehanany ekonomia zany ny orinasa sahirana ny zavatra maro samihafa mety hanahirana dia misy fiatraikany any amin'ny asan'ny olona voatery aloka ampiasa ny orinasa voatery anakatona orinasa ny tompona orinasa ary dia ho sahirana raha ohatra ka tsy misy dian'izao sady fiomanana amin'izay fiatrehana ny fahasahiranana ara-ekonomika sosialy izay miandry ny fitondram-panjakana ary miandry ny firenena ihany koa. Vahaolana entin'ny Paul Rabary ny tokony hampitomboina ny fampiasam-bola anatiny ary tokony ny fanjakana hoy izy no loha laharana amin'ny fampiasam-bola amin'ity taona 2024 ity. Eo ihany koa ny tokony amehezana ny fitantanana ny harem-pirenena. Priorité moa zany zao efa priorité daholo ny zavatra rehetra. Ny voalohany tsy maintsy hatrehana dia famerenana amin'ny laoniny na hoe fananganana hoe plan de relèvement zany amin'ny lafiny ekonomika izay tsy maintsy hatrehana fanjakana. Anjaran'ny fanjakana mametraka izay zavatra satria ny firenena rehetra izao tontolo izao sahirana. Itsika tsy afaka hanampy foana ny tokantrano amin'ny lalàna fanampiana maro samihafa ireny fa tsy maintsy ampiana ny orinasa mba hahafahany miatrika ny fahasahiranana
ampiana ihany koa ny anjaran'ny fanjakana manao ny investissement tokony atao rehetra satria investissement io hitarika ny fampidirana olona iasa hitarika ihany koa ny fampandehanana tokarena tokony hafangan'ny fanjakana amin'izay zany ny investissement izay tokony natao tamin'ny taona 2024 2025 ary ny tokony ho izy ny fanjakana ny tokony premier investisseur eto Madagasikara. Ny investissement ny afahana miatrika ny mety ho fahasahiranana. Faharoa tokony feheziny fanjakana ny alem-pirenena. Fantatrareo tsara ny raha maro samihafa momba ny alem-pirenena mandeha mivoaka Madagasikara iny satria hitantsika zany fa manan-karena Madagasikara fa mandeha amin'ny tsy tokony izy ilay izy satria betsaka ny gabraraka eny atsefatsefany eny. Ka anjara ny fanjakana amin'ny alalany ministera mikasika an'izay no mametraka politika hamezana ny alem-pirenena satria ny vola malagasy tsy hiakatra fa hitotongana foana raha ohatra ka mbola misy reny alem-pirenena miparitaka sy mandeha misala amin'ireny fantatsika ange zany raha tsy raisy kosa zany tany amin'ny ilakaka tany milaza be teto Madagasikara ny safirany ilakaka aiza reny zao any ampitan-dranomasina firenena hafa no manatanjaka amin'ireny fa Madagasikara dia tavela tratra farany foana anatin'ilay raharaha. Marina fa amin'ity volana janoary ity no andorana ny filoham-pirenena ny plan d'émergence Madagasikara, drafitra entina narenana ny toe-karena malagasy atao anatin'ny 3 taona manaraka 2024 2025. Andrasana izay fepetra raisy ny fitondram-panjakana entina anandratana ny toe-karena sy ny sosialy izay marefo ankehitriny maneran-tany noho ny fisian'ny valanaretina COVID-19. Mitohy hatrany ary miteraka resabe ny raharaha volamena milanja 3.75 kilao eto Madagasikara kasarina tany Afrika Atsimo. Ankoatra ny fanaovana fanadihadiana dia miditra an-tsehatra ihany koa ny lafin'ny diplomasia amin'izao raharaha izao ho famerenana eto Madagasikara ireo volamena sy ireo olona voarory rehetra. Ny andindiny avy hatrany. Ny ao anaty amin'ny solitenany masovony Afrika Atsimo omaly Andriamatoa Tendra Zanarivelo Jacob Oliva ministra ny raharaham-bahiny malagasy voatantony resaka tamin'izany ny raharaha volamena 3.75 kilao avy eto Madagasikara izay sarona tany amin'ny seranam-piaramanidina ny Johannesburg. Tamin'izany indrindra no nanolora ny ministra ny raharaham-bahiny malagasy ny taratasy fangatana ny famerenana izany volamena izany sy ireo vororoy tamin'izao raharaha izao ho aty Madagasikara. Raha ampitso raha tsy misy fiovana no anatonsana ny fitsarana ireo voasambotra bisa telo tany Afrika Atsimo mifandraika amin'izao raharaha izao hatrany. Ny teto Madagasikara kosa dia olona misa valo no nampidirina ponja vonjimaika rehefa avy nandalo fanadihadiana tetsy amin'ny paka ny farany herinandro teo. Fitolana alefa ny tsy afa ary vehivavy iray kosa nalefa tsy antadimora. Ahitana olon-tsotra tompona andraikitra ambony ao anivon'ny ACM ary mpiasan'ny orinasa mpiara-manidina tsy miankina STA tamin'izy ireo. Fiampianana maro no mitambesatra amin'izy ireo toy ny fandikanany lalàna amin'ny feny fatitsiranana sy ny fitrandrahana arenak'ambony tany, antsokosoko, fanaovana sy fampiasana taratasy ofisialy santoka kolokolo mivantana anaty fandranana volamena antsokosoko. Maître Willy Razafinjatovo nilaza ity pahay lalàna ity fa raha ny olona avy any Afrika Atsimo no milaza fa avy any Mali ireo volamena ireo dia tsy misy antony tokony hidiran'ny fitondrana malagasy saingy kosa mila saziana hoy izy ny mandroba ny arem-pirenena. Ny andindiny avy hatrany. Avy eto Madagasikara sa avy any Mali ny volamena milanja 3.75 kilao. Io no fanontaniana mipetraka hoy Maître Willy Razafinjatovo nambaran'ity pahay lalàna ity fa raha ny olona no tanana ny Afrika Atsimo no milaza fa avy any Mali ireo volamena ireo dia tsy misy antony tokony hitoriany ny fitondrana malagasy ao anatin'ity raharaha ity. Raha mametraka fanontaniana amin'ny tenako ianareo hoe mamalagasy ny tenako sy indrindrindrindra hoe olona hoe nanatra lalàna dia mialatsiny androany fa tsy toraka voninkazo amin'ny fanjakana mihitsy ary tsy androtsirotsy amin'izareo hoe dodo firozy fa ilaza ny zavatra tena misy tokony ho izy. Hoy izy hoe raha vao nivoaka ny raharaha momba ny volamena iny tany Afrique du Sud dia nanontaniana nivoaka daholo tamin'ny gazety, tamin'ny télé, tamin'ny rehetra ny fanjakana malagasy miteny hoe iza ny tompona andraikitra amin'ny zavatra io, iza daholo ny tompona andraikitra, minina ve sa anakaiza ny doany zao ireo tompona andraikitra rehetrarehetra zao tadidisika tsara ny zavatra zany tsy zany mamorona fa samy milaza hoe tsy mbo iza tsy mbo za tsy nanome autorisation za tsy nanatrika an'io tsy nisy autorisation zany avy aty amiko dikazay zany tsy misy tompona andraikitra dia teo nomboka teo zany nametraka fanontaniana tamin'izay fotoana izay
ka aniza marina zany are volamena io rehefa tsy any fanjakana malagasy kanefa tatyarina indray nefany de ohatra hoe manamarina le fanontaniana petrako le hoe fanjakana malagasy nitory izy notorinao fa efanavy azy notorinao andre olona volamena io satria le olona nitondra nivimbona le volamenareo a de nilaza hoe any malianina io avy any Mali hoentinay a aterina any Dubai zany hoe dikan'izay zany misy vavolombelona nitsangana le vavolombelona ambony indrindra numéro 1 de le nitondra azy nilaza hoe tsy atsika io zavatra io fa any malianina ka ahoana anao fany malagasy hoe itory zavatra tsy anazy zay no atao hoe milalana hoe pas d'intérêt pas d'action pas d'intérêt pas d'action ka noho izany a hoety aloha nipirofo manamara hoe anao zavatra io fa nipirofo contraire an'izay a fanohitra andreny nefa misy de hoe tsy anao a zay zavatra fa misy a satria fa misy volombela mitanjaka mitsangana mafy be tena sarotra be mihitsy mizongorozana volombela satria izy mitondra an'le izy ka ianao na taratasy ary lazainao hoe zay tsy nanome taratasy izy ministre ny zay tsy nanatrika an'io izy ny gendarmerie zay tsy nanao an'io zavatra io izy ny ACM zay tsy manao an'izao izy douane ka aizana ny fanananao an'izany tsy anao zany io a zany petra tsara raha tsy hoe aseho nipirofo zao tsika hitaky an'io hoe avoa averenao ty aminay io averenao ty aminay io tsisy ny Afrique du Sud hoe fangahanareo any maliany io fa ahafantarana io izy hoe tsy azona averina any aminareo ty zavatra ty ka io zany de efa tokony tamponytsika tsy afaka ivoaka io zavatra io a tsy afaka ivoaka tsy afaka mihetsika ty Madagasikara raha tsika io zavatra io a raha tsy misy fahefana goavana mihitsy tsy fiteny manam-pahefana fotsiny fahefana goavana miaraka tsy manatateraka an'io a zay vao tafavoaka io maître Hira Zavijatovy izay manamafy ny tokony anasaziana mafy ireo zay rehetra mandropa ny harem-pirenena. Nilaza ny pastera Tsaramea Edouard filoha-hevitry ny rodoben'ny mpanohatra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM fa gaboraraka ny fintantanana eto Madagasikara matoa misy ny arena mivoaka antsokosoko tady baovao. Fafambaraka ary mampiseho fa gaboraraka ny fitantanana eto amintsika matoa misy ny arena mivoaka tsokosoko toy ny volamena milanja 3.7 faingo 10 kilao izay sarona tany Afrika Atsimo hoy ny pasteur Tsaramea Edouard filoha-hevitry ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM. Antsokosoko le izy satria tratra fa raha tsy nitratra igny dia tsy atsokosoko satria ny mpitondra fanjakana ihany no nanao anazy ka sarotra ny ilazana azy hoe antsokosoko noho izy tratra any ivelany dia ilazaintsika fa antsokosoko izy fa raha ny tena marina dia matory ireo olom-panjakana rehetrarehetra zay mifanandrify amin'igny voaroiroy dia tsy antsokosoko zany le izy faharoa fahatelony zany fa fambaraka ohatra ho an'ny firenena raha ohatra ka milaza ny zavatra ohatran'ireny ho antsokosoko isika satria raha tsy tantana ane zany ny firenentsika ary ny mpitondra fanjakana ane zany tsy manao ny asan'ny tokony ara-dalàna ka raha fa tsy manao ny asan'ny tokony ara-dalàna tokony ho raisy ny mpitondra fanjakana dikazay zany gaboraraka tanteraka le firenentsika ary ny fahatelo dia mampagaga dia hoe lazaina fa tsy atsika ndray koa no le volamena ny volamena tsy atsika nefa ny zanantsika eto Madagasikara no migatra ny mpiasa mpanjakana eto Madagasikara no migatra nefa ny volamena tsy atsika ka manalasala ihany le izy fahatelo sady farany dia hoe maninona ny fanjakana ny ministera tsirairay avy no nanao intervention mikasika ny volamena eo nefa tsika manararafitra fitsarana ny bianco ny paka mbola tsy nanao ny asana akory mbola tsy nandray andraikitra akory efa ny membre ny gouvernemental rehetra dia nandray fitenenana avokoa mikasika an'io volamena io sanatria ve kobokobon'ny marina ka milaza tsy nanontaniana ary le valiteny koa tsy mba mitovy ka samy hafa dia lasa sadaikatra isika manoloana an'io. Ny filoha-hevitry ny RMDM dia mitaky ny amoahana ny marina momba ny raharaha volamena milanja 3.7 faingo 10 kilao ary ny tondran'ny gouvernement fanazavana bebe cour amin'ny zavamisy ankehitriny. Monsieur le Président, efa imbetsaka izahay no resaka taminao
hoe raha vao i gouvernement teo nanomboka tamin'ny androny coronavirus fa hafa ny zavatra lazainao hafa ny zavatra ataon'ny gouvernement efa nyteny an'izany za hoe raha vao ny gouvernement hanahina sy de sady manafabaraka an'ity firenetsika ity mbola nampiny ilay bombo sosety mbola nampinay hoe raha vao i gouvernement teo mbola tsy niaino ianao mbola nampiny ilay écran plat efa nyteny zay raha vao i gouvernement io zao izy tonga amin'ny harem-pirenena mihitsy ka andriamatofoloha misalasala izahay mieritreritra te hanondro anao mihitsy fa enao no ambatiky izao zavatra rehetrarehetra zao satria raha tsy ianao tsy misy avion afaka miditra sy mivoaka avy eto Madagasikara amin'izao hameana ara-pahasalamana iainan'ny firenetsika izao ko mialatsiny andriamatofoloha mangataka anao za hiteny ny marina momba ny tery zavatra ity hoe inona ny tena marina ao anatin'io zavatra volamena 3.7 kilao be zao lazaina fa bagage à main ary tsy fantatra tsony tena marina enao andriamatofoloha ny manana ny marina rehetra avoahy ny marina mikasika an'io volamena io efa misy migadra fa le migadra ne ka piasy fa tsy tompon'le volamena tsy le avion tonga n'le volamena tsy tompon'le avion tsy migadra fa le piasa no migadra ka mangataka zahay mba hamohana ny marina kanefa raha ohatra ka mini tsy mamoaka ny marina ianareo fa ho salobonanareo le izy ka hanovanareo zay tianareo atao ao dia miteny aminareo mivantana zahay fa tsy anaiky ary tsy maintsy amoaka ny marina rehetra mikasika an'io rehefa tsy hoavoakanareo araka izany dia mitaky ny anoizana fanalediana ary amohana ny marina momba ny raharaha fandranana volamena milanja 3.7 kilao ny vondrony mpanohitra ao anaty ny RMDM. Miantso ny fandraisana andraikitry ny mpitandro filaminana ny filoha lefitry ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM manoloana ny fanafiana tranona mpanao politika izay nitranga tatoato. Anisan'izany ny tranon'ny Fleury Rakotomalala, filoha mpanorona ny fikambanana Monde Justice Madagasikara izay nisy nanipy grenady 3 andro lasa izay fanazavana. Efa kilalao maloto moa ty atao eto an-tanàna aty satria raha vao misy olona anankiray miteny dia efa hotsipazana lacrymogène la grenade ohatran'izany ny fianakaviany ny trano sy ny rehetrarehetra mba aza manao kilalao maloto ohatran'izany rehefa tsy mety zany ary hanaratsy endrika ny efa ratsy raha teo koa ny etsara efa ratsy dia mbola misy an'izany fa mampagaga hoe tsy hitany mpitandro filaminana rehefa zavatra ohatran'izany rehefa mahazo ny avy amin'ny ilan'ny fanoherana le zavatra mitranga dia tsy hitany mpitandro filaminana fa rehefa avy amin'ny mpitondra fanjakana no voakitikitika dia hatra amin'ny cybercriminalité hitany fanjakana ko miantso anareo mpitondra fanjakana zahay nanareo mpitandro filaminana mba aza manao asa tahaka an'izany satria firenetsika iaraha-manana Madagasikara samby ain'olona no arovanareo ain'olona no nanomezana vola aman-karenanareo hokaramanareo dia hiaro ny fananany olona sy ny fanahy sy ny ainy ka raha misy olona voatoatoana tahaka an'izany ny fianakaviany ny tranony nefa tsisy fepetra raha isy ny mpitandro filaminana dia mialatsiny fa tsy mety kosa zavatra ohatran'izany ka miantso anareo izahay mba handray an-tanana ny zavatra tahaka an'izany fa kosa na izany na tsy izany dia manana iay koa zahay hoe ho avy amin'ny mpitondra fanjakana ihany manao zavatra ohatran'izany matono mpitandro filaminana zany tsy rotitra amin'ny zavatra ohatran'izany dia mpitondra fanjakana ihany zany nampaniraka olona ohatran'izany satria fantany fa miresaka zavatra marina sy mahitsy le olona na manohatra ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana dia andefasana lacrymogène bombe raha grenade ohatran'izany ka mialatsiny le tompoko tsy mahasoatsika ny mifanao zavatra tahaka an'izao. Ondantelina aminao indray ireo vaovao tapatapany nosy be lehilahy iray no hita faty nananto tenda tombanana efa ho 3 andro izy ity no maty raha ny vaovao voaray vokatry ny hetsika fanarahan-dia ireo dahalo izay nandroba tao amina fokotany Sanganoro Miarinarivo Itasy tamin'ny zoma alina teo dia mpanaradia iray no lavo 3 hafa naratra tavaverina tamin'ny tompony kosa ny omby miisa 12 raha fanolanana
tanànana. Lehilahy roa 20 taona sy 23 taona no nidoboka ponja vonjomaika tany Tsiromandidy. Lehilahy iray tokony eo amin'ny 5 taona eo no hita faty nanato tena tany Maridoka ambanin'ny CNRO any Nosy-Be. Araka ny vaovao voaray tany an-toerana sy ny fanazavana no etsy ny filohan'ny fokontany dia tsy olona vao Maridoka ity olona maty ity. Efa mandray andraikitra ny BMH ao nivon'ny commune urbaine Nosy-Be ka tonga dia alefina satria tombanana efa ho 3 andro izy ity no maty raha ny vaovao voaray hatrany. Panaradi iray lavo 3 hafa kosa naratra tafaverina tamin'ny tompony omby misy 20. Io ny vokatry ny etsika fanarahan-jiro dahalo izay nandropa tao amin'ny fokontany Sanganoro any Miarinarivo Itasy tamin'ny zoma alina teo. Ireo fokon'olona nampindreo zandary eo amin'ny poste fixe ao an-toerana no nanatotosa izany fanarahan-jiro izany. Tany amin'ny Kizo atao hoe Mahoana ao amin'ny fokontany Sanganoro ihany no natratrarany ireo dahalo. Tsy nanaiky ny tolo-batana avy hatrany izy ireo fa dia nanohitra ireo fokon'olona sy ireo mpitandro filaminana ka raikitra tamin'izany ny fifampitiafirana izay nalavo ny iray tamin'ireo mpanarady sy naratrana ny 3 tamin'izy ireo. Tafaveriny ireo omby saika tafatsoka ireo dahalo mbola mitoy ny fikarohana azy ireo. Raikitra kosa ny fifandonana mahery vaika tao amin'ireo miaramila avy amin'ny ZRPS Alpha 1 sy ireo dahalo mpangalatromby tany amin'ny fokontany Miarsoa district ny Morombe sy tao Beraketa faritra Androy ny 9 sy 7 janoary lasa teo vao avy nandromba omby ireo dahalo. Avantany vao nandreny zava-nisy ireo mpitandro filaminana dia nandray andraikitra avy nanaradia ireo dahalo. Rehefa tratra ireo olon-dratsy dia nitifitra ireo mpitandro filaminana saingy tsy narisy tosika azy ireo ka dia nitsoka tafaviarina tamin'ny tompony kosa ireo omby miisa 7. Lehilahy roa 20 taona sy 23 taona no nidoboka ponja vonjomaika any Tsiromandidy nanomboka ny zoma lasa teo noho ny raharaha fanolanana. Araka fampitam-baovao dia vehivavy 30 taona izay tsy salama saina no naolana an'ilay tovolahy 20 taona. Zazavavy kely vao 13 taona monja kosa no nanaparana an'ilay lehilahy 23 taona ny filan-dratsiny. Ny talata 5 janoary sy ny alakamisy 7 janoary teo no naray fitoriana mikasika izany sy ireo polisy any an-toerana no sokafana avy hatrany fanadihadiana ka zao nefara tamin'ny fampidirana ponja vonjomaika ireo vororoy izao. Ankizy 4 menada no latsany varatra tany Manandrina ny sabotsy 6 janoary lasa teo. Vokany 3 tamin'izy ireo no maty tsiradrano raha toka avitra somatsara kosa ny ankizy iray. Marina Mofa mpianada Praitapo ireo roa maty 20 taona sy 10 taona, ny iray kosa 12 taona fianakaviana akaiky azy ireo. Faritra Iorombe mamiratra ho sangany ary aharaka ny fampandrosoana no isan'ny tanjon'ny governoran'ny faritra Iorombe. Tao anatin'ny fotoana fohy nanomboka ny 20 novambra teo dia efa foto-drafitrasa miisa 7 no natomboka tao an-toerana. Tady Bovao. Raha tako natr'izay ny faritra Iorombe amin'ny resaka fampandrosoana dia efa manomboka ny azakazaka amin'izay fitondrana fampandrosoana izay amin'izao ho an'ity faritra ity izay tariny gouvernorat pasitra nomenjana azy André Tafita Sarène izay any vavitokana mitana izany andraikitra maha gouvernorat izany eto Madagasikara hatreto. Nanomboka ny nandraisan'ny andraikiny ny 20 volana novambra teo dia efa maro ireo foto-drafitrasa natomboka entina mampandroso ny faritra voakasika izay fampandrosoana izay avokoa ny lafiny rehetra, ny lafiny fanabeazana toy ny fanamboarana ny EPP ao Ranohira, ao Zazafotsy, ao Andohany Lakaka ary Mahasoa. Tsy adinany koa ny lafiny fahasalamana dia ny fametrahana ny vato fototra mikasika ny CSB2 ao Satrikala sy Yakora. Fa tsy ambany zavatra ihany koa ny foto-drafitrasa momba ny lalana dia ny fanombohan'ny lalana rarivato ao Iosy-Tapitanana sy ny ao Andrefatsena izay mirefy 570 sy 900 metatra. Nisy ihany koa ny fanamboarana ny lalana ao Tanambao mirefy 520 sy 500 metatra izay samy azo ny kianja manara-penitra avokoa. Iorombe mamiratra ho lohany no tanjon'ny governoran'ny faritra Iorombe. Ny tiako haitsika ihany koa dia efa nisy ny foto-drafitrasa izay nataony ao amin'ny gouvernorat zany mikasika ny route pavé. Ny zavatra tena tanjonay eto na ny maire na ny gouverneur na ny travaux publics dia ny andrafitra ny tanànan'ny commune urbaine ny Osy ny pavé lanina pavé
mba tena ho metrika an'izay commune urbaine zay tokoa zany ny commune atsika fa tsy natria koro commune rural lalatany avao no amintsika eto. Ezahana anaraka ny kalitao sy ny fenitra ara-dalàna ireo foto-drafitrasa ka entitra ny fanaraha-maso ny fanatanterahana ny asa rehetra ao an-toerana. Zava-dehibe ny fisian'ny fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina eo amin'ny sehatra ny tontolo iainana. Vita soniny izy lasa teo ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy sy ny Imperial Brands fiara-miasa izay tafiditra anatina tetikasa Madagasikaratsika orakofatsika ala. Ala ray hektara isa taona no potika eto Madagasikara ary tao anatin'ny 80 taona dia ny hena 570 isanjato ny velarantany misy ala eto Madagasikara. Velirano fahafolon'ny filoham-pirenena ny Madagasikara Rakotrala. Mitondra ny anjara brikiny ho fanatrarana izany ny Imperial Brands amin'ny alalan'ny filiale eto Madagasikara, amin'ny alalan'ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina na ny partenariat public privé no anatanterahana ny tetikasa Madagasikaratsika orakofatsika ala. Parka botanika 10 no apetraka amin'ny faritra 10 eto Madagasikara raha nambarana Andriamatoa Francis Rabarjon, tale général ny Imperial Tobacco eto Madagasikara. Mitetina 2.10 miliara ariary ao anatin'ny 3 taona ny famatsim-bola etin'ny Imperial Brands amin'ny alalan'ny Imperial Tobacco eto Madagasikara izay. Anjaran'ny fanjakana kosa ny manome tany ahafahana manatanteraka izany. Misy ihany koa fahaverana ireo karazany izay anaraka ireo karazana ireo ka eritreretina misy lasa toerana asiana sy misy fotoana ny faritra dimy ireo sahafahana malagasy sy raisam-pirenena. Fanamizany dia misy ihany koa ny fampahefana ireo tonona ifotony ny amin'ny fanomezana azy ireo tombotsoa manokana ao anatin'ny tetikasa toy ny asa maitso. Afaka 3 taona raha ny fanamarihana nety ny tany général ny Imperial Tobacco dia afindra amin'ireo rafi-panjakana ny fitantanana ireo parka ireo. Ny fanajana ny tontolo iainana, ny fiarovana ireo faritra arovana isan'ny singa iray ahafahana mampandroso sahady ihany koa ahafahana miaro amin'ny fiantraikan'ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Manamafy izany fiarovana ny tontolo iainana izany ireo fitaleovam-barotra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy. Azo ataon'ny malagasy tsara ny mifamezivezy ao anatin'ny tany Repoblikan'i Madagasikara na avy aiza izy na avy aiza. Fa isan'ny olana ateraky ny fifindramonina izay mahazo vahana tao anatin'ny taona maromaro izay ny fahampiten'ireo faritra arovana sy ireo valan-javaboary izay lasa ampiasain'ireo mpifindramona ahafahany miaina amin'ny toerana iray. Amafisina ny fiarovana ny tontolo iainana indrindra fa ireo valan-javaboary arovana ireo ary misy ny fiara-miasa amin'ireo tompon'andraikitra any amin'ny faritra tsirairay indrindra fa ny mpitandro ny filaminana. Nanao an'izay tsitsika moa ny filaza azy. Zany hoe réconciliation niaraka tamin'ireo mpitondra teny fotony. Zany hoe ny impliquena zany ireo ataontsika hoe foko hafa. Ny foko rehetra moa zany ny tena marina ary tafiditra tao anatin'izay ireo foko izay voalaza moa hoe mpanimbo ary nahitana vokany izay zavatra izay satria raha natao ny analyse an'ireo point de feu dia tsy nahitana afo mihitsy tao anatin'ny 3 volana tamin'ny taona 2021 iny fa ny volana novembre vao nisy ataontsika hoe afo anankiray izay niteraka fahamaizana ary nafinaritra tamin'izay tsy niala may kory nafinaritra fa ny fiaraha-mientana rehetrarehetra satria raha vao nitranga ny afo nilaza ry zareo tao amin'ny MNP hoe mety tsy ho voafety afo ty dia coup de téléphone no natao tany amin'ny gendarmerie sy tany amin'ny miaramila dia tonga dia miaramila 30 no niaraka tamin'ny pompier nanao ny famonoana afo.
ho an'ny faritra Tsinanana nahitana fiainana kosa ny resaka fahalitoan'ny tontolo iainana vokatry ny fanarian'ireo orinasa ny produit chimique an'izy ireo tamin'ny taona 2024 iny. Raha ho an'ny taona 2024 dia nahatratra 3 hatramin'ny 4 eo isan-kerinandro ny fitarainana voarain'izy ireo ary ny ena be kosa izany tamin'ny taona 2024 vokatry ny vidinana ifotony sy ny fanentanana natao. Isaky misy fitoriana zany dia manao descente, manao approche mifampiresaka tsara amin'ireny société ireny sady miditra zany mampiditra azy manentana azy manao miditra amin'le régularité no mampirisika azy ihany koa miditra dans le cadre ny RSE, responsabilité sociétale des entreprises. Koa rehefa nandeha zay dia niova tsikelikely ny société eny amin'ny faritra Tsinanana iny ary efa mivoy mafy an'io RSE io. Entina iarovana ny tontolo iainana dia manome lanja ny kolontsaina sy ny nentim-paharazana ny avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana. Fanajana ny nentim-paharazana zany any anatin'ireny faritra arovana ireny. Izay indrindra ny tena antony mahatonga ny fiarovana mahomby satria zava-dehibe ho an'ny malagasy ny resaka kolontsaina. Zava-dehibe ihany koa ho antsika malagasy ny fanajana nentim-paharazana. Dia izay zany dia anisan'ny singa anankiray entina miaro ny faritra arovana indrindra raha tsy resaka fotsiny zao ireo sokatra na sokaky any atsimo zany dia tena omena lanja tokoa izany nentim-paharazana izany ary manampy ny ministera amin'ny fanarahana sy ny fanajana izany nentim-paharazana izany. Iamafy ny fanentanana mikasika izay fiarovana ny tontolo iainana izay indrindra fa ny fiarovana ny valan-javaboary amin'ity taona 2024 ity. Taorian'ny test de classement izay notanterahana ny faran'ny herinandro teo amin'ny taranja Lomano dia mitarika voalohany vonjomaika i Olo Antsarabe John eo amin'ny vehivavy sy ny Rarivelo Jonathan. Totosan'ny asabotsy sy ny alahady teo manerana ireo ligiparitra ny test de classement andaharan'ireo mpilomano malagasy ho an'ny ligina Analamanga sy Vakina Karatra. Vatovavy fitovinany aloatra mangoro dia notanterahana tetsy amin'ny dobo filomanosana ANSP Flo ny faninanana. Raha ny filarana vonjomaika dia mitarika i Olo Antsarabe John eo amin'ny sikajy vehivavy arahany tendrina valina idealy. Rarivelona Jonathan kosa no mitarika ho an'ny sikajy lehilahy izay arahany Rakotomavy John. Misy fiatraikany teo amin'ny tanjaka ny fotoana tsy ny lomanosana nandritra ny fotoana ela ho itendrina valina idealy. Zany aloha navesabesatra ihany satria nandritra izay 6 mois ankoatran'izay tena ezana be mamerina an'ilay dia reraka ihany. Manao ahoana mety ho avinao amin'ity toam-pilalaovana ity ny faninanana izay mety ho atrehanao? Ny faninanana international aloha tsy dia misy fa ny national tena izehana be zany izay mahatsara anazy encore plus. Raha ny filaharanao tamin'ny herintaona fahafiry dia mananteny ianao ohatrany ahoana no mety ho amin'ity taona ity? Raha tamin'ny herintaona aloha faharoa ihany za satria ny tamin'ny réel amin'ity za mety voaloha faharoa mbola miady. Isan'ny manamora ny fandrafetana ny ekipam-pirenena ny fisian'ny test de classement hoy ny général Ramanatsoa Gabriel filohan'ny fédération. Ny voalohany indrindra aloha dia fijerena ny atao hoe ny évolution mpilomanotsika dia fijerena ny niveauany zany par rapport amin'ny fanazarantena isan'andro. Dia ny faharoa dia ny mba manamora ny ho an'ny fédération ny
fananganana leo membre ny équipe nationale eo ihany koa ny manamora koa hoan'ny technicien na confédération ny fifatenana nleraiky izy ireny ireo mpilomanotsika raha ohatra ka andray anjara any amin'ny lalao iraisam-pirenena toy ny championnat du monde eo ny championnat d'Afrique dia zay ankizy voalohany faharoa fahatelo arakaraky sy fitarana io zany raha mahazo toerana roa tsika laharay vavy ray zany dia izy voalohany amin'ny lehilahy voalohany amin'ny vavy no mandeha satria ny lomano dia misy karazany eo amin'ny efatra farafahakeliny dia izay ny fédération nanao an'izay test de classement an'izay Ivedina ny tompotaka Madagasikara indray no fananana manaraka ho an'ny taranja lomano. Anomboka ny 7 febroary 2024 izao ny fifaninanana baolina kitra itiliana ny talentan'ireo zatovo malagasy andrafitra ny Barea Academy ho an'ny sokajy 14 sy 15 taona. Relève Doritos no anarana nomena ity fifaninanana ity. Les tournois Doritos la relève. Izy io zany tournoi natokana ho an'ny sokajy taona 14-15 ans eto an'eto Analamanga. Anomboka amin'ny 7 février le izy hatramin'ny mois de novembre rany zany finale no tanterahana. Io tournoi io zany dia misy 64 équipes andray anjara ao anatiny. Tournoi voalohany du mois de février hatrany amin'ny mois de mai tournoi voalohany ahitana 32 équipes dia ny tournoi faharoa hatrany mois de juin hatrany mois de novembre ahitana 32 équipes ihany koa. Mizara poule anankivalo ahitana équipe efatra isaky ny poule dia le roa voalohany no miakatra amin'ny 8e de finale dia izay mandresa avy eo miakatra quart de finale, demi-finale sy finale. Dia any mois de novembre zany no tanterahana ny finale atao amin'ny stade Barea atao Mahamasina dia ny tournoi 1 ifanandrina amin'ny tournoi 2 dia izay vao isan'ny grande finale avy eo dia ankoatran'izay izy détection ho karakarain'ny coach ihany koa zany any amin'ny province afahana mifantana an'ireo ankizy tena mana-talenta andrafitra ny Barea Academy. Dia io tournoi io zany natao mba afahana hoe mampandray anjara an'ireo ankizy izay avy any ambany tanàna, avy any amin'ny fokotany na avy amin'ny club tsy mifidy mihitsy zany izy io fa izany fotsiny hoe mila latsaky ny 12 sy 14 taona. Dia natao ihany koa ny tournoi mba ahafahana mifantana an'ireo ankizy 20 tena mahay eto Antananarivo andrafitra ny Barea Academy miaraka amin'ireo avy any amin'ny province rehefa. Lalao 5 no nanokatra ny andro voalohany eo amin'ny Orange Pro League taranja baolina kitra fiadina ny ho tompondakan'ny Madagasikara ny farany herinandro teo. Hofitinina aminao anatin'ny fanadihadiana ny voka-dalao rehetra. Raha tokony ho tsy nisy ny andro voalohany teo amin'ny faninanana Pro League fiadina ny tompontakaka ny Madagasikara dia araikitra ihany zany ny farany herinandro teo. Lalao 5 no nitanterahana ka ny 3 teto Analamanga, ny iray tany Fianaratsoa ary ny iray tany Mahajanga. Isan'ny tsy nakasitraka ny fandehanan'ity lalao ity ireo ligiparitra manazava fohy ny fizotran'izay raharaha zay ny filohan'ny ligina Analamanga. Négociation samy fitiavana football entre ny technicien ny fanazavana ny zavatra tokony hiatra rehetrarehetra manana fivoriana ny ligue sy ny fédération androanandro amidy solitena ny ligue avy any amin'ny faritra sy ny avieto moa zany solitena enina avy any amin'ny ligue andiniana an'izay zavatra izay fa nandehanany baolina tamin'ny weekend dia nisy ny fanarahana natao hoe mialao ny ankizy lalao tsy ny fitsakanana ny ankizy lalao tsy fitsakanana ny tournoi dia fa tokony ho tonga saina ny tompona andraikitra hoe mety fe zao zavatra zao sa tsy mety ka ny hoan'ny ligue manokana zay signataire atao anatiny 7 dia ny hoe rehefa manao ihany dia alao atao tsara betsaka ny zavatra manidikitika ny ligue nefa fantatrareo tsara fa ny ligue membre ny assemblée générale tokony ho fatany io tokony ho fatany zavatra rehetra alohan'ny andehanan'ny tournoi
rehetra championnat rehetrarehetra zay tokony andeha na ny activité rehetra zay tokony andeha tokony ametraka an'izany fédération alohan'ny anaovan'ny activité mety hoe zatra tsy dia sarotra loatra entre ny ligue et la fédération ny ligue dia mieritreritra hoe ny fanomboan'ny ary tokony fantatsika rehetra zany ary zay zavatra nisy hatramin'izay ny tokony fanomboan'ny fifaninanana rehetra ny activité rehetra misy eto Madagasikara dia alohavan'ny assemblée générale c'est tout zay ny dia mandeha ny ligue hoe maninona aloha raha atao ny assemblée générale vao miditra amina fifaninanana. nangotraka avy hatrany ny andro voalohany tetsy amin'ny kianjan'ny LGK plus bypass lavon'ny FC Ilakaka manao akanjo manga amin'ny sary tamin'ny isa ronoray ny Adema manao fotsy sy maitso. Nivoatra be ny FC Ilakaka tamin'ity lalao ity, tafapetraka tsara ny fanafiana sy ny fiarovatena ka hita ho somary nanahirana ny asa Adema. Nanao izay ho afany ihany ny Adema mitady hirika nasalana ny iza. Assure andare rehefa ata farany ihany fa tsy isan'ny lalao tena nandrasan'ny mpity baolina kitra ihany koa tamin'ity andro voalohany ity ny fihaonana teo amin'ny LGK plus manao akanjo volomboasary sy ny Kosfa manao maitso. Isa tokana rainy ohatra no nivoahan'ny LGK plus nandresy tamin'ity lalao ity baolina tafiditry Zola teo amin'ny minitra faha-enina amby fitopolo itoy amin'ny faran'ny herinandro zao indray ny andro faharoa eo amin'ity fifaninanana Orange Pro League ity. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no entiko mametraka ny veloma ho anao amin'ity takariva ity manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma toko.